La 4G Batelma vous présente Ni Vavao. Luxor, le plaisir du confort. Nulchanao ni Fampalalambavao. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous présente Ni Vavao. Efa tao mombana avokoa ny fanomanana fifidianana kominaly izay ho tanterahana rapitso. Efa voaparitaka avokoa ireo fitaovana rehetra ilaina manerana ny nosy. Ny fizotra ny fandatsaha-bato sy ireo tsara ho fantatra nentina aminao anatin'ny fampalalama vao androany. Foto-drafitrasa mendrika ho an'ny fampandroanan'ny Madagasikara. Foto-drafitrasa mifanaraka amin'ny fivoaran'ny mponina sy ny tanàn-dehibe izay no azo amin'tinana ny foto-drafitrasa ho atsangan'ny Flo Andrajoel araka ny nambarana nandritry ny fandarana manokana omaly. Mihamaro ny fanasana fiara eny amin'ny arabe eto Andrenivohitra izay manimba vetivetin'ny lalana ary voararan'ny lalana ihany koa izany. Samy tompona andraikitra amin'ny fikajiana ny lalana ny olom-pirenena rehetra. Manentana manoloana io ny anivon'ny MHTP ny andraisan'ny rehetra andraikitra. Miaramila amperinasa miisa 3 ary zandary efa voaroaka iray no isan'ireo atodonikotrika ny fanafiana fiarabe izay nitondra sigara teny Avilo ny 20 ny volana Novambra lasa teo. Efa voasambotra ny mpitandro ny filaminana misana eloka be vavy izy ireo ary natolotra ny fampanoavana androany. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena, nanaiky ny tsy fahombiazana sy tsy fikasitrahana ny vahoaka azy intsony ny fahefana mpaneta-teraka any Hong Kong tamin'ity androany ity taorian'ny fivoahan'ny voka-pifidianana vonjimaika omaly. Na izany aza, tsy nisy ny resaka fametra-belana. Ny adidin'ireo avy hatrany. Salantra tompoko lasy tompoko va fotoana vaovao eto amin'ny Découle TV ka manatsanao ary anaraka izany hatramin'ny farany. Nenimbotsika ny vaovao efa tomombana avokoa ny fanomanana fifidianana kominaly izay ho tanterahana rampitso. Efa voaparitaka avokoa ireo fitaovana rehetra ilaina manerana ny nosy, ny vizotry ny fandatsaham-bato sy ireo tsara ho fantatra no entina aminao anaty fanadidina manaraka ity Henri Flora. Ora sisa isaina hiatrika ny fifidianana kominaly ny vahoaka malagasy manerana ny Madagasikara. Efa tonga eny anivon'ny bureau fandatsaham-bato avokoa ireo fitaovana entina anatanterahana izany sy ireo antota-taratasy rehetra ilaina. Ankoatra ireo, efa voatendry avokoa ireo mpikambana miisa 5 ao anaty bureau fandatsaham-bato sy ireo rafitra rehetra izay karakara ny fifidianana. Manerana ireo bureau fandatsaham-bato 8,794 manerana ny nosy raha ny fanazavany ny filohalefitry ny CNI tamin'ity androany ity. Tahaka izao kosa ireo tsara fantatry ny olom-pirenena hiatrika ny fifidianana ho an'ny andro ny rapitso. Fifidianana roa samihafa no tanterahana. Ny fifidianana ben'ny tanàna no tanterahana voalohany amin'izany, avy eo ny fifidianana mpanolotsainy ny tanàna. Fa ho tontosaina ao anaty bureau fandatsaham-bato iray ihany ireo fifidianana roa ireo. Ny fanamarinana ny anarana ao anatin'ny lisam-pifidianana no dingana voalohany arahana mandritra ny andro ny latsabato. Raha tsy ao anatin'ny lisam-pifidianana tsika dia tsy afaka manatotosa ny latsabato. Raha ao anatin'ny lisam-pifidianana kosa tsika dia miroso anatotosa ny latsabato amin'ny fifidianana. Dia mandray aloha ny taratasy-latsabato tokana ho an'ny ben'ny tanàna, bulletin unique ny ben'ny tanàna. Dia mizotra makao amin'ny trano fitokanana ny ben'ny tanàna, dia rehefa vita ny safidy dia mandatsaka an'ilay safiditsika ao anatin'ny vata mangarahara natokana ho an'ny ben'ny tanàna. Vita zay dia tsy mbola manao sonia aloha na manisy ranomainty an'ilay tanana fa maka indray eo amin'ny sekreterany bureau fandatsaham-bato ny taratasy-latsabato tokana na bulletin unique ho an'ny mpanolotsaina. Dia miditra ao anatin'ny trano fitokanana natokana ho an'ny mpanolotsaina ary dia mameno ny safidy ao dia mandatsaka ao anatin'ny vata mangarahara natokana ho an'ny mpanolotsaina. Vita zay vao miverina eo amin'ny sekretera ary manao sonia lisam-pifidianana anankiroa, ray ho an'ny ben'ny tanàna ary ny ray ho an'ny fifidianana mpanolotsaina. Omaly alatsinainy tamin'ny 12 alina no nifarina ny 20 andro ny fampelezan-kevitra. Nanomboka androany talata hatramin'ny andro ny rapitso fandatsaham-bato no antsoina hoe fanginana ara-pifidianana
na ny silence électoral izay tsy ahafahana manao, miteny, mitondra na ihany koa mampiseho ny zavatra rehetra ka manana endrika fampelezan-kevitra. Ankoatra ireo, tsy azo atao ihany koa ny mivarotra zava-pisotro mahamamo. Ny fanisam-batony ben'ny tanàna no tanterahana voalohany Rapitso ariva, manaraka azy avy eo ny mpanolontsaina ny tanàna raha ny fanazavana trany. Mahakasika izay fifidianana izay hatrany dia manana fahefana araka ny voalazany lalàna amin'ny feny fifidianana any antoko na vondrona toko anendry olona hafa an'olony izay kandida nodomandry olony avy eo anivon'ny seni. Tsy miova kosa ny sary sy ny anarana anaty bulletin tokana. Henri Florian sy Yona Sena. Kandida ho ben'ny tanàna miisa 5 no nodomandry mialohan'ny fotoam-pifidianana manerana nosy ary lohalista iray ho an'ny fifidianana mpanolontsain'ny tanàna. Io no tatitra voaray avy amin'ny vomera maleo tena misana ny fifidianana hatramin'ny androany. Manoloana ireny tranga ireny, mazava ny voarakitry ny lalàna mifeny fifidianana ao amin'ny andiny ny 700 izay manome fahefana ny antoko na ny vondron'olona hanolotra anarana hafa anolo ilay nindaosiny fahafatesana. Ny lalàna dia mazava fa raha kandida ben'ny tanàna no ndaosiny fahafatesana mialohan'ny fifidianana dia ny antoko politika izay nanolotra n'le kandida nodomandry na ny vondron'olona izay nanolotra n'le kandida nodomandry manana fahefana araka ny voalazany andiny faha-700 ao anaty lalam-pifidianantsika, manana fahefana hanolotra anarana hosolon'ilay kandida ben'ny tanàna nodomandry. Fa ny bulletin tokana kosa, ny sarany amin'ny bulletin tokana, ny anarany amin'ny bulletin tokana tsy ho azo ovaina intsony. Ny fifidianana tsy maintsy mandeha fa raha ohatra zany ka lana ilay kandida nodomandry dia ilay kandida natolotry ny antoko politika na ny vondron'olona hosolony no mandray ny toerany aorian'ny fifidianana. Faran'izay aingana mialohan'ny ivoahan'ny voka-pifidianana no tokony anatanterahany ny antoko politika na ny vondron'olona ny fanolorana ny anarana izay hosolony ny kandida ho ben'ny tanàna namony ainy raha ny fanazavana hatrany ary ny fitsarana misana ny ady amin'ny fanjakana no manana ny fahefana feno amin'ny fanambarana izay voka-pifidianana sy ny fandraisana izay hosolony ny kandida nodomandry. Miakatra kosa ny anaran'izay suppléant raha ny lohalisitry ny mpanolontsain'ny tanàna no nodomandry. Mahakasika izay kandida nodomandry izay dia nidosiny fahafatesana ny maraina teo ny kandida ben'ny tanàna izay natolotry ny antoko malagasy miara-miainga amin'ny commune Ankadikely Ilafy raha miaka manana manga arnivo. Fantatry ny maro amin'ny anarana hoe manga. Ny fianakaviam-be ny Cool TV FM dia mirary fionoana lavena ho an'ny fianakaviana. Ho toizantsika ny vaovao nisy fivoarana raha oharina ny teo aloha ny fampelezan-kevitra tamin'ity fifidianana ben'ny tanàna ity hono avy eo anivon'ny safidy izay sampana manara-maso ny fifidianana misy ihany anefa ny tsy fanaran-dalàna raha nitatitra navoakan'izy ireo. Miantarandriana. Nizotra am-pilaminana amin'ny ankabeny ny fampelezan-kevitra tamin'ity fifidianana ben'ny tanàna ity raha nambarainy teo anivon'ny safidy na ny sampana anara-maso amin'ny fifidianana ivon'ny demokrasia ifarimbonana. Nahitana fivoarana izany raha noharina ny fampelezan-kevitra teto amin'ny firenena teo aloha. Raha ampitahina tamin'ilay fifidianana solombavam-bahoaka dia tena nisy fiatsarana zany ny fitondran-tenan'ireo mpilatsaka hovidiana ho ben'ny tanàna raha miohatra amin'ireo novidiana ho solombavam-bahoaka. Mba nisy fiatsarana fa mbola misy ihany eny an-daniny eny. Amin'ny ankapobeny any resahana teo ohatra hoe fampiasana misy toerana voararan'ny lalàna tsy azo anaovana fampelezan-kevitra. Dia ireny zany ny ena be izay izany hoe vitsy dia vitsy ireo kandida mbola nanao hoe nanao fampelezan-kevitra tamin'ny toerana voararan'ny lalàna. Ilay fametahana fisy koa le hoe teo aloha dia tsy mifidy toerana ny kandida. Tamin'izao dia efa niena zany hoe miezaka zany ireo kandida sy mipomba azy mametaka fisy any amin'ny toerana voalazan'ny lalàna hoe azo ametahana afisy. Na izany aza nisy ihany ny tsy fanaran-dalàna araka ny tatitra navoakan'izy ireo androany. Distrika 40 no nazahoana ivokatra ny alady arivo 500 n'ilay commune Anaranay Maso zany tsy nanana toerana anaovan'ireo kandida ametahana ny afisy amin'ilay fampelezan-kevitra. Nisy ihany koa
ny hoe fifampiatsiana pahabe maso nataon'ireo mpilatsaka hovidiana na mpilatsaka hovidiana be ny tanàna io a na ny mpilatsaka hovidiana ho mpanolontsaina eo amin'ny fito faingovatra isan-jaton'ireo komina naranay maso a no nahitana an'izay fifampiatsiana izay misy komina telo isan-jato teo no napahafantatra anay fa misy ireo nilatsaka hovidiana nefa tsy nandray anjara tamin'ny fampielezan-kevitra ireo mpilatsaka hovidiana ireo. Ny fampiasana ny fitaovam-panjakana dia azo lazaina ho ambany dia ambany satria ray fango fito isan-jato eo no hitranga hitan'ireo mpanara-maso. Roa fango efatra isan-jato an'ireo komuna nanaovana fanara-maso koa no nahitana haino vaky-jery nanapariaka fanaratsena kandida tsy mitovy hevitra aminy. Rahampitso manomboka amin'ny 9 maraina ka hatramin'ny 5 ariva rahatsahivina no anatotosana ny fifidianana izay ho ben'ny tanàna sy izay ho mpanolontsaina manerana amin'ny Madagasikara. Isaky ny talata tahaka izao itondrana fanazavana atao anatin'ny fampalalam-baovao ny resaka azo amin'ny ity indray mitoraka ety dia ny zo mahakasika ny zo ny mpifidy no entina aminao anatin'ny izany olom-pirenena 12 tena no miakatra ka mahafeno fepetritra no afaka mifidy izay miantarandriana. Zon'olom-pirenena no manefa didy fidy zo izay mitaky andraikitra hoy ny manam-pahaizana momba ny fifidianana. Andraikitra takiana amin'ny mpifidy ny fandatsam-bato rehefa fotoanan'ny fifidianana. Tokony ho voahevitra sy voalanjalanja mpifidy tsy misy afaka maneritery ny safidiny. Miafina ny fanehoana ny safidy. Tsy misy ny fanerena ny olom-pirenena hifidy, zo ihany koa izany, saingy midika fandraisana andraikitra lehibe ny olom-pirenena amin'ny tany republikana toa ny Madagasikara ny fandraisana anjara amin'ny fifidianana. Miantomboka ny fahazoana kara-panondro ny fepetra fanamisitraka izo io rehefa feno 12 taona. Teboka maro no takiana amin'ny olom-pirenena feno 12 taona mialohan'ny fifidianana. Eo ny fisoratana anarana amin'ny lisam-pifidianana hazoana kara-pifidianana. Ilaina mandritra ny fanatotosana fifidianana ihany koa ny fananana kara-panondrom-pirenena na taratasy fahazoana mitondra fiarakodia na pasiport. Manana zo anatrika ny fanisam-bato sy afantatra ny vokatry ny fanisam-bato ny olom-pirenena tsirairay. Mikasika ny fitoriana kosa indray, ireo olom-pirenena voasoratra anatin'ny lisam-pifidianana ary nandatsa-bato no afaka mitory. Manam-pirofo izany ny fitomboka anatin'ny kara-pifidianana. Zo ny mifidy ary andraikitra feno manoloana ny maha-olom-pirenena. Tsahivina, tato anatin'ny taona maro teto Madagasikara, saika latsaky ny 20 isan-jato hatrany ny tapa-vitriana mifidy. Foto-drafitrasa mendrika ho amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara. Foto-drafitrasa mifanaraka amin'ny fivoaran'ny mponina sy ny tanan-dehibe izay no azo amin'ny tanana ny foto-drafitrasa atsangan'ny Filoha Andry Rajoelina araka ny nambara nandritra ny fandaharana manokana omaly. Yves Richard. Tsy maintsy vita ny foto-drafitrasa na mpanantenaina ny vahoaka raha tomboka tsy ho ela ny asa. Io no isan'ny afatra natsipy ny filohan'ny Repoblika nandritra ny fandaharana manokana tamin'ny fahitalavim-panjakana sy tsy miankina sasany omaly. Isan'izany ny building mora mandidina ny 4 alina manerana amin'ny Madagasikara sy ny kianja filalaovam-baolina manara-penitra. Asehoko amintsika ito hoe ohatry ny ahoana ny zany stady vaovao ho ataontsika izany dia ho jerevantsika eto hoe nalaina aloha tamin'ny endriky ny ravinala sy ny voninkazo misy avy aty amintsika dia iny ravinala iny no anaovana ny habillage na ny andrakotra ny stade iray manontolo ohatran'izao zany lay izy. Ny zavatra natao ao anatiny ao ambanin'io stade io zany dia asina hôtel, asina centre commercial zay amatratrana amin'ny 100 boutique any ho any. Rehefa misy ny fifananana zany dia ao ihany ny joueur zay afaratsika ena ny Barea no mipetraka. Foto-drafitrasa mitsindro lavitra ny vahoaka, foto-drafitrasa mendrika ho an'ny fampandrosoana ny Madagasikara. Io no nandika ny governorana Analamanga ny foto-drafitrasa atsanga ny filohan'ny Repoblika manerana ny nosy. Namafisiny ihany koa ankilany fa tsy azo hidivirana amin'ny fivoarany tanan-dehibe sy ny mponina eto Madagasikara ny fanondrenana atao. Tsy eto Madagasikara any manao an'izany building azo ndrehetra apetrahana izany fa misy koa moa reny le hoe village communautaire reny zay atao somary mivoaka kely ny tanàna zay nataon'ny fanjakana amin'izao fotoana izao zay ministera mponina manao azy misy any Antsirabe isy eto misy raha Madagasikara Mazanga zay atao reny sady misy hoe misy trano misy
toerana iompiana iveloman'le olona fa ny olana koa manko a rehefa manao an'ireny trano ohatran'ireny tamin'ny taloha dia any lavitra ny nanaovana le trano fotsiny tsy misy a no ataoko hoe mesure d'accompagnement mba irana itadavan'le olona vola dia amin'izay le olona tamahana le toerana fa atsika zao manana tombony eny am'roapolo mosa fily le building zay atao a anampony malagasy maro iala anaty fahantrana ny cercle vicieux de la pauvreté ihany koa ny fahavitan'ny fodrafitrasa toy izao na izany ny lalana na ny trano fonenana hoy ny manampahaizana momba ny atotanisa sy ny mponina nanaovana fanadiadiny zava-dehibe ho an'ny olona fananana zany hoe trano fonenana zany manara-penitra sy trano fonenana araka ny tokony ho izy satria be dehibe mihoatra ny 700 ny olona nge raha Madagasikara miaina ao anatin'izany hoe todi zany hoe trano fonenana tsy mifanarakaraka ny tokony izy ary ny trano fonenana tompoko dia mampiseho ny resaka fahantrana na fananany olona ho an'ny olona mipetraka amina trano fonenana tsy zarizary zany dia hitantsika tsara fa mifanaraka amin'izay koa azo atao hoe mahantra ihany koa izy ary ao anatin'izay ihany koa rehefa mipetraka amin'ny trano tsy zarizary izy dia eo ihany koa ny resaka fahasalamana tsy adala akory ny malagasy ka nyteny hoe jiolamana trano ka sarotra atao olon-dratsy zany hoe io zany no fototra iangana voalohany Hovitaina araka ny fepitona ny mena ny fodrafitrasa rehetra tsangana manerana ny Madagasikara hoy ny governorana Nalamanga raha ho an'ireo fodrafitrasa-panatanjahantena ohatra orinasa manodidina ny 420 no nahazo ny tolobidy anatanteraka ny asa ka afaka enim-bolana eo dia ho hita ny fivoarany asa raha ny fanazavana trany Ny ato noho ny fisiany silence électoral androany etsika ireo mpampianatra pikaroka mivondrona ao anatin'ny CSS iverina kosa izany ny zoma izao miantso amin'ny fitohizan'ny fampianarana ireo mpianatra Michel Arnarzon Tsy nisy indray ny fionana teo amin'ny mpianatra sy ny mpampianatra pikaroka mivondrona ao anatin'ny CSS androany antony rano fanazavana taoriany fionana nisy teo amin'izy ireo sy ny pré-ministra omaly ariva ajaina ny silence électoral sy ny fiatrehana ny fividianana iverina kosa nefa ny fivoriam-be ny zoma izao etsy ankilany raha ny fanadiadiana natao ho an'ny département ny science efa 3 volana no ny ato ny fampianarana noho ny fitokoana ny mpampianatra Reo tapaka ny fampianarana efa 3 volana zay tsy nianatra zao ny faculté de science dia victime zany tsy mianatra zany ary manao hoe mety isiny taona fotsiny nefa zany tsy zavatra tsy tsara ho ampianatra zavatra zany dia zay no mahatonga anay hoe ny ampirisika ny tadiavana vahaolana zany amotota mba tsy zerizery fa mba hifanatona hatrany manoloan'izany indrindra miantso amin'ny isi ny filaminana sy ny fitohizan'ny fifampiresahana mba ahitana vahaolana ireo mpianatra mampianatra anay manoloana ny zavatra manoloana fitakiana ataon'ny mpampianatra pikaroka mpampianatra ny réservona maromaro zay dia eto zay dia mampirisika trano zany ny tadiavana vahaolana amin'ny alalana fampiresahana satria zahay zany raha zay mpianatra tapaka ny fampianarana dia victime zay raha isy koa ny fitokonana sy ny mety fanakarotanana dia mety isy fiatraikany koa amin'ny rehetrarehetra zany fitokonana izany tsapanay zany efa enay omaly ny fampiresaka nandray andraikitra ny eo ny fanjakana dia rainay zany mba hito foana mba ahafahana mamatatehaka ny olana aty amin'ny anjerimanontolo zany fanazavana dia samy vonina amin'ny fifampiresahana ny rehetra mbola hitoy ihany koa izay fifampiresahana izay mandra-pahitana ny marimaritra iraisana andrasana araka izany ny toin'izay Lafo mavao hafa kosa indray amin'izao ankatoko ny fetin'ny Noely sy faran'ny taona izao manome tolotra miavaka ny Canal Plus Madagasikara isan'izany ny saran'ny abonnement izay lasa 7 alina ariary miaraka amin'ny décodeur sy ny fametrahana azy ary ny bouquet évasion mandritry ny 2 volana fanadina tsy manadino ireo mpanjifany sy ireo izay te hiditra ao anatin'ny fianakaviam-ben'ny Canal Plus amin'izao ankatoko ny Noely sy ny faran'ny taona izao ny Canal Plus Madagasikara misy ny tolotra miavaka atolotra izy ireo isany amin'izany ny sarany abonnement izay lasa 7 alina ariary amin'izao fotoana izao ary tafiditra ao anatin'izany ny décodeur sy ny fametahana azy ary ho fanomezana fahafampony mpanjifa ampiarahana amin'ny bouquet évasion 2 volana ihany koa
Zao farataon'izao zany a dia anankiroa ny tolotra ho an'ny ireo mpanjifa ireo olona izay te hanjifa voalohany ao Canal Plus aloha zany a dia 70 000 ariary izy io. Anatin'izay 70 000 ariary izay zany a dia misy 1 mois amin'ilay bouquet évasion, tafiditra ao anatiny koa ny décodeur sy ny installation. Ho an'ireo mpanjifa Canal Plus dia ny cadeau de Noël omenay an'zareo zany amin'ity taona ity a dia 15 jours amin'ilay formule tout canal pour tout réabonnement jusqu'au 31 décembre. Ny saran'ny abonnement zany ny bouquet voalohany zany anay zao efa 30 000 ariary. Io 30 000 ariary io zay efa taona tsy nietsika ilay sarany zany ka ny betsaka ny malagasy no mahazo an'io. Ny eo amin'ny resaka sarana abonnement zany araka ny nazavaiko teo zay manao investissement maro dia maro amin'ny resaka contenu. Raha jerenareo angamba ny contenu anay ao anatin'io 30 000 ariary io tsara izy io satria natao ho an'ny malagasy rehetra ary mba ahitany ny tokantrano ray manontolo fahafinaretana. Mitoetrano ny fanarahana ireo lalao ara-panatanjahantena malaza maneran-tany ho an'ny baolina kitra, ny Ligue des Champions, ny Liga, ny Classico sy ny maro hafa. Eo ihany koa ireo taraza-panatanjahantena hafa. Misy ihany koa ny Novelas TV sy ireo chaîne hafa ahafahana manaraka ireo horonan-tsary vaovao sy malaza. Manomboka izao atsaraina ihany koa ny MyCanal. Nanavao indray ny fanohanan'ny hôpitaly misana an'ireny sy ny zaza etsy-Tsaralalàna ny orinasa Star. Nisy io maraina io fanolorana fanampiana entin'ny hôpitaly manatanteraka ny asan'ny Michel Arnarzon. Tahaka ny isan-taona manolotra fanampiana ny hôpitaly misana an'ireny sy ny zaza ny orinasa Star. Anisan'ny fanampiana omen'izy ireo isan-taona ka havaoziny indray amin'ity taona ity ny fanomezana Oviva 50 centilitatra miisa 80 pak ary fitaovana medikala natsarana ny fandraisana an-tanana ny marary. Taona tamin'ity taona ity no miara-miasa ny Star sy ny hôpital Chumé na ny hôpital des enfants eto Tsaralalàna dia ho fanamariana an'izay ny androany ho fanamariana ny fitohizan'izay fiara-miasa zay ho amin'ity taona 90 sy 20 sy 20 mbola faly izahay ao amin'ny Star natanteraka ity fiara-miasa ity izay tafiditra ao anatin'ny politika rasion'ny Star isa-taona moa zany ary tao anatin'izay 7 taona izay dia hita fa ny tsara hatrany ny fiara-miasa ary irina hoe mbola hitohy ao anatin'ny taona maro dia hifanjivy. Ireo fanampiana ireo dia zaraina 100 fikarakarana ny marary ireny ihany ary indrindra ampihenana ny fandaniana ara-bola sy ara-pitaovana sahanin'izy ireo. Tsaralalàna famafana be ny andro mafana betsika zao dia azonareo an-tsaina zany ny fahorian'ireo zaza izay efa manavy, mety mivalana, mety mandoa very rano mety ampiasa be an'ireo ran'ireo. Tohatra ny fiara-miasa efa nisy teo hatramin'izay ary mino fa mbola hitohy lavitra satria tena mahasoa tokoa ny fisian'ilay fiara-miasa eo amin'ny fitsaboana hatramin'ny mihitsy zazakely. Raha tsy ivina isan'ny asa sosialy mahakasika ny sosialy izay efa fanaon'ny Star mandavan-taona ity fanampiana sosialy teto amin'ny hôpitaly misana an'ireny sy ny zaza eto Tsaralalàna ity. Amin'ny orinasa manome lanja ny maha-olona ny Star, zava-dehibe ho azy ireo ny fanomezana fahafahana fitsaboana ho an'ny olon-drehetra ka lara-pahamehana amin'izany ny reny sy ny zaza. Tonga eto amin'ny fotoana ny dokavarotra isika aorianan'izay ny atantsika mahakasika ny fizarana kit scolaire izay ataon'ny ministera tompon'andraikitra sy ny sehatra tsy miankina. Eo ihany koa mahakasika ny fanafiana teny Iavoloha izay fanafiana fiarabe ny 20 novambra lasa teo rehefa avy eo ary. Miverina indray ny tolotra goavana indrindra Black Friday fihenam-bidy mihoatra ny 10 isanjato ny 20 novambra ihany ato amin'ny Shoprite. Nous vous livrons la solution chez vous en un seul clic.
Commandez dès maintenant sur notre site, payez en toute sécurité et faites-vous livrer en 24 heures. ABC, l'expert en construction et aménagement. Geox, Puma, San Marina, Unisa, Tamaris, Guess, Minelli, JB Martin, Adidas, Fossen, Asics, New Balance et Ralph Lauren. Boutique Le Coin des Marques, un grand choix de parfums, montres, sacs et chaussures de marque. Alors, venez découvrir notre boutique Le Coin des Marques, des articles de marque pour hommes, femmes et enfants. Le Coin des Marques, à Faravouch, téléphone 033 71 848 68. Le CNAM Madagascar vous offre une possibilité d'acquérir un diplôme international qui vous ouvre les portes dans le monde. Formant les plus hauts placés des administrations, CNAM vous propose plus de 658 parcours niveau bac à bac plus 8. Réussir, apprendre, innover. Les formations que nous offrons répondent aux normes du marché mondial du travail. Alors, qu'attendez-vous pour investir dans votre réussite ? Faites partie des plus grands et visez plus haut. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, le CNAM. Nous vous livrons la solution chez vous en un seul clic. Commandez dès maintenant sur notre site, payez en toute sécurité et faites-vous livrer en 24 heures. ABC, l'expert en construction et aménagement. Attention, on ouvre. Action! Pour ma maison, j'ai toujours confiance en Batimax. Et hop, je profite de cette immense occasion. Super! Plus de cadeaux surprises pour des achats en lot. Chez Batimax, on déstocke de 30 à 70% sur des milliers d'articles. Que demander de mieux? Offre valable jusqu'à épuisement de stock de notre showroom. Batimax, la qualité au meilleur prix. Faradub, tombola mvoly azo an'ilay 100 000 ariary avy aty amin'ny mvoly ianao tsotra fotsiny manaova dépôt na retrait matetika avy hatrany dia mandeha anjara amin'ny fisariana ianao tsindrio fotsiny dièse 111 étoile 1 dièse Mvoly, tsotra, aingana, azo antoka. Nous vous livrons la solution chez vous en un seul clic. Commandez dès maintenant sur notre site, payez en toute sécurité et faites-vous livrer en 24 heures. ABC, l'expert en construction et aménagement. J'aime Iti parce que c'est onctueux, consistant et crémeux. Pour le bien-être de mes enfants, je fais confiance au yaourt Iti pour le rapport en vitamines, protéines et calcium. C'est naturellement bon! Iti, c'est mon équilibre à moi, car j'ai besoin d'un aliment sain et nutritif. Yaourt Iti, le yaourt préféré des Malgaches. Attention, très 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 bon! Yaourt Iti, naturellement bon.
hard time focusing. You get enough sleep every night? Drinks on me for this side of the room. How much is enough? 6 to 8 hours. Oh, way more than that. I had a friend. She was prescribed Adderall, and now she's very alert. You know, some people abuse Adderall. What? Let's get you healthy. I want you to try losing 55 pounds. That's the weight of a Siberian Husky. You want me to pull a medium-sized working dog off of my body? Like, everyone's lives are going places, and mine's sort of stuck. Hold it, please. Try not to leave all your stuff in the hallway. That'd be the 3rd time this month. Change is possible. I keep interviewing. No one thinks I'm the right fit. I would love you to walk me through CPR for this doll. Oh, I'm sorry, this child is dead. I need to get it. Verina eto amin'ny fampalalam-baovao isika. Maro ny fanasana fiara eny amin'ny sisiny arabe eto Andrenivohitra izay manimba vetivetin'ny lalana ary voararany lalana ihany koa izany. Samy tompona ndraikitra amin'ny fikajianany lalana ny olom-pirenena rehetra. Manentana manoloana io ny avy eo anivon'ny MHTP andraisan'ny rehetra andraikitra amin'ny zany. Fanadiny miantarandriana. Eto Anosy, toerana iray manakaiky ny ministera samihafa ary amorony arabe, tovolahy manodidina ny 10 ny karama manasa fiara eto amin'ny sisin-dalana. Raha ny hita vokatrio miamalemy ary ahitana fahasimbanana ny lalana ety an-toerana. Araka ny nambaran'ireto mpanasa fiara ireto, fiara manodidina ny 5 isan'andro ny sasana ety an-toerana ary mivarina amin'ny lalana eto sy ny manodidina ny rano maloto avy anasana sy anakobanana ny fiara. Zay eto miasa misy foana ka. Misy foana ny lavazy zany na fety ary eto misy foana satria asa tena le izy. Sy raha farany mahavita n'izao fahavaratra zao anakoroa. Efa tsy fahavaratra mba mahavita 5 ianao 4. Tôbily eto zao reo mpiasa mpanjakany ireny tena manasa eto dia le mpivarotra tôbily ireny tsy indraindray. Manimba ny lalana anatin'ny fotoana foira ny fanazavana ny fanasana fiara eny amboniny. Samy tompona andraikitra amin'izany ny rehetra ary samy tokony handray fepetra manoloana io. Ny fiantraikany zany raha lalana no resahana dia ny fahavalo voalohan'ny lalana dia ny rano. Tsy dia ny ranon'orana rehetra, tsy dia ny ranon'orana akory ny ranon'orana efa eo ihany iny fa ny rano maloto. Dikan'izay zany manasitsika dia rano maloto ny mialoha, moramora kokoa ny famotehany zavatra anasana zavatra iray noho ny rano n'orana izay mivantana. Ka dia fahasombana aloha zany no hita raha mijery amin'ireny fanentanana ho antsika tompo tômôbilina indrindrindrindra satria raha tsy misy tsika mampiasa an'ireny olon'ireny dia tsy hisy ny fanasana. Dia matoa misy ny mpanasa dia ianareo tompo tômôbilina izay mampanasa an'ireny aloha no entanina voalohany aoka re tompo mba tsy hitarika olona anao zavatra tsy fanao amin'ny fanombanana infrastructure misy eto Antananarivo. Ankoatra ety eto Anosy ity, toerana maro ihany koa no ahitana tranga tahaka izao. Voalohany indrindra aloha efa nandefa zahay zany taratasy ho any amin'ny commune urbaine Antananarivo efa nandefasana ny Alasora, efa nandefasana Pitatafika amin'ny route nationale iny, nandefasana ny Fianarifo. Dia sorana sady zareo reny fa misy nandray ny fepetra ary tsy ahitantsika tômôbilina sasana intsony zany amin'iny. Fa ny eto Antananarivo renivohitra dia azo lazaina hoe miamitombo, tsy laza fotsiny tsika raha tsy hoe etsy ambadiky ministerany antany ity amin'ny biblioteka nationale ity indrindrindrindra ery Anosy-Patrana ao ambadiky n'io tany be ny commune io efa nampitaina tany amin'ny commune urbaine na Antananarivo hatreto tsy misy fandraisana andraikitra dia hojerevanay ary tsy andrasana ela fa tsy maintsy hojerevanay ny fepetra tokony ho raisina. Araka izany tompona andraikitra ny amin'ny fikajiana lalana ny olom-pirenena rehetra, tsy mijanona amin'ny eo anivon'ny fitondram-panjakana ihany, ilaina ny fandraisana andraikitra sy fepetra ahafahana miaro ny fananam-bahoaka tahaka izao. Manentana manoloana io ny eo anivon'ny ministeran'ny fanajariana ny tany, toeram-ponenana ary ny asa vaventy ho samy hanaja ny lalàna ny vahoaka sy ireo voakasika manatotosa ny fanasana fiara eny amin'ny lalana anatsahatra izany. EPP misa 770 ahitana mpianatra mihoatra ny 5,000 alina manamorona ny lalana eto Antananarivo renivohitra sy ny lalana iazon'ny Tomasina no ahazo sy hozaraina kit scolaire vokatry ny fiara-miasa eo amin'ny ministera sy ny sehatra tsy miankina Gaëtan Andriatsilava.
Vokatry ny fiaraha-miasa eo amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena, ny fampianarana teknika ary ny fampiofanana arakasa sy ny sehatra tsy miankina, hozarana kit skolaira avokoa ireo PP manamorona ny lalana eto Antananarivo renivohitra sy amin'ny lalam-pirenena faharoa miazo ny Toamasina. Nanomboana izany ny maraina teo ny EPP manakam-bahiny. EPP 770 no voakasika izany ary ankizy 5,000 sy iray alina no isitraka izany fitaovam-pianarana avy amin'ny Vivo Énergie. Tsara soritana eto dia ao anatiny fanatanterahana ny politika ny ministera indrindrandrindra ny veloranony filohan'ny Repoblika Andrinirina Rajoelina dia ny fanampiana sy fananavanana ny vesatry ny ray aman-dreny mpianatra mba ahafahan'ireo mandefa ny zanany an-tsekoly indrindrandrindra tsy tsokan-daharany ary havita soamatsara ny taom-pianarany any ankizy ary hiakatra ny faripahaizan'ny ankizy malagasy eto anivo ao anivon'ny sekolim-panjakana indrindrandrindra. Zava-dehibe ho an'ireo ankizy mpianatra sy ireo ray aman-dreny izao fanampiana ataon'ny ministera sy ireo mpiara-mombona antoka izao. Tsy hijanona hatreo, hojerena manokana ihany koa ny fanatsarana ny tontolon'ny fanabeazana amin'ny alalan'ny fandraisana ho mpiasa-panjakana ireo mpampianatra FRAM. Ny tanjona amin'izay dia mbola ao anatin'ny fanamavanana ny vesatry ny ray aman-dreny indrindrandrindra famporisihana ireo mpampianatra mba hiasa tsara mba ahafahana manatratra ny fanatsarana ny kalitao ny fampianarana indrindrandrindra ny fampiakarana ny faripahaizan'ny ankizy malagasy izay tsy lofo sy dimby andrandransika ho avin'ny firenena atroazy. Miisa 520 ireo mpampianatra FRAM manoraisina ho mpiasa-panjakana tamin'ity taona 2024 ity. Tao anatiny mangarahara tanteraka ny nanatanterana ny fandraisana azy ireo ary tsy hisy fiovana intsony ny lisitra, hoy ny ministra tompon'andraikitra. Ny CEG tsara rivotra ao amin'ny commune tsy afahan'ny sekoly fa 420 nahazo ny école numérique eto Madagasikara. Fampitaovana izay tafiditra hatrany ao anatin'ny fanatsarana ny kalitaon'ny fampianarana sy fanabeazana eto Madagasikara. Ka eto Andriatsy Lavoatra. Izao vao mba hoe misy ministra mitsidika an'izany CEG ny tsara rivotra zany hatramin'ny efa efapolo taona mahery zao misy ny CEG ty tompoko. Hitanareo zao fa tena efa antitra tokoa zany raha maha-olombelona jerena saingy zao no zava-misy takona fenina aminao madame le ministre araka ny tenitry tao sambany ianao mba nanisany nanolo tena mba hitsidika an'izany CEG ny tsara rivotra zany isaorana manokana anao zany madame le ministre. Araka izany 12 taona taty aoriana vao voalohany no nisy ministra nitsidika ny CEG tsara rivotra eto amin'ny commune Tsiafa, Antananarivo Atsimondrano. Fitsidihan'ny ministra tompon'andraikitra izay narahana fanolorana tablety ampiasain'ny mpianatra ao amin'ny 4e sy ny 3e, vokatry ny fiaraha-miasa eo amin'ny ministera sy ny Orange Solidarité Madagasikara. Le izy tsy hoe mizaga tablety fotsiny, tsy zaga équipement numérique fotsiny, misy zay zavatra zay fa mba ampatotosa tsara n'le programme sy mba ampitonga n'le izy hoe tratra ny tanjony ka hoe tena mba ampivoatra ny mpanabe, ampivoatra hitombo fahaizana ny mpianatra dia manao fiofanana ho zay. Ataonay aloha ny fiofanana amin'ny mpanabe mba afatany hoe inavy ny ao anatin'ny le contenu marihana moa fa fiaraha-miasa kaiky miaraka amin'ny ministère de l'éducation nationale izy ty formation technique sy ny professionnelle. Ankoatra ny famatsiana tablety ho an'ireo mpianatra, nilaza ny solombavambahoaka voafidy tao Atsimondrano fa hanampy amin'ny fanomezana W ho an'ny mpianatra ao amin'ny faritra iadidiny. Ny fanapaka tamin'ny mpitantana rehetra izahay fa ny CLD-nay tompoko dia ny apahany marobe mba tsy tenenana hoe 700 dia natao anapina ny amin'ny resaka fampianarana. Ny ban zany dia maro dia maro no nangatah tsy hoe nangatahana fa no atao amin'izany CLD zany. Adidy sy andraikitry ny mpitondra no manakaiky ny vahoaka hoy ny ministra taoriny ny fampitanany hafatra sy ny fankahirezana ireo mpianatra sy mpampianatra ary ny fanentanana ireo ray aman-dreny
amin'ny tokony andefasana ny ankizy any an-tsekoly. Voalohany no nisy ministry ny fanabeazana tonga teto. Ny ministra dia olona afaka mandeha ambanivohitra ary avy ambanivohitra, tsy zava-baovao mihitsy mandeha amin'ny toerana ohatran'izao fa asanay mihitsy zany. Ka manome tokitsika fa tsy maintsy mbola handalo. Na tsy atao amin'ny Ampiatsararivotra fa Atsimondrano, distrikana Atsimondrano, dia tsy maintsy mbola ho avy hitsidika satria anatin'ny asa tsy maintsy atao zany. Ary ny tanjon'ny fitondram-panjakana dia fanjakana manatona vahoaka, manakaiky vahoaka, mijery ny olan'ny vahoaka, ahafahana miaino, mijery ny zava-misy ary mandray vahaolana amin'ny fanapahan-kevitra mamaha ny olan'ny vahoaka. Mbola itony fiarah-miasa eo amin'ny ministera sy ireo mpiara-mombon'antoka ho famatsiana fitaovana ireo mpianatra manerana ny nosy. Ny ministera izay nanamafy hatrany fa zava-dehibe iankinany ho avy ny fampianarana sy ny fanabeazana ka tsy tokony atao ambanin-javatra. Lafim-baovao hafa kosa indray, miaramila amperinasa miisa 3 ary zandary efa voaroka iray no isan'ireo adodon'ny kotrika ny fanafiana fiarabe izay nitondra sigara teny avoloan'ny 20 volana novambra lasa teo. Efa voasambotra ny mpitandron'ny filaminana izy ireo ary efa natolotry ny fampanoavana tamin'ity androany ity. Henri Florio. Mpitandro filaminana avy amin'ny tafika miisa 3 ary zandary efa voaroka iray no isan'ireo atodon'ny kotrika ny fanafirana ny fiaran'ny orinasa iray mpamokatra sigara avy tany Antsirabe tetsy Avoloa rehefa avy niazo ny lalam-pirenena fa 7 ny 20 novambra lasa teo ary olona 4 no fanampin'ireo. Basina mpitandro filaminana no nentiny reto olon-dratsy ireto no antanteraka ny fanafiana. Mitentina ray faingo-roa lavitra ariary no vidin'ireto entina ireto izay mitotaly 420 boritra. Dia no tsy anainjareo tao Avoloa ary nisy fitifirana. Ny chauffeur zany dia maty teo eo ary natsiponjareo tao anaty kanal tao Avoloa teo. Dia ny équipage tao anaty moa zany ny chauffeur sy ny mpikirakirandreo entan'ireo dia nipozinjareo tamin'ny zava-mahadomelona dia nariny ihany koa. Rehefa nahaino an'izay ny section de recherche teto fiadanana dia nomena baiko anokatra fanadiadiana vetrany dia ny zava-nitranga zany tratra ny Jolay anaky 7 izay miaramila ny anaky tafika ny anaky 2 ny anaky 3 ary zandary efa voaroka ny anakiray dia ny ambiny moa zany dia civil daholo. Ao anatin'ny hetsika famongorona ny fanafiana amin'ny tampedina eo amin'ny axe ny eo anivy ny fiara-piadidiana ny zandarmerie Antananarivo amin'izao fotoana izao. Vokatra maro araka izany no efa azo raha ny fanazavana. Niakatra fampanoavana androany ity raha ity. Ankoatra ireo valy ireo anefa misy ihany koa ny kaporalina iray sy sivily iray namany ireto olon-dratsy ireto karona fatratra ankehitriny raha ny fanazavana hatrany. Nateo aza ny fametrahana vahaolana vojomaika teny Andohalo mahakasika ny olany famatsiana rano tsy mbola afapo amin'izany ireo mponina raha namaran'izy ireo ary mbola misedra olana ankehitriny. Henri Florio. Tahaka izao ny zava-misy eny amin'ny faritra avo eto Andrenivohitra. Mitandahatra ireo bidon fakana rano. Mitsitapitapy ny fahazahoan'ny mponina rano fisotro madio vokarin'ny orinasa Jirama. Tsy ampy hatramin'ny iray hetsy metatra toratelo isan'andro ny rano ho famarina ny filan'ny mpanjifa. Nateo aza ny fametrahana vahaolana vonjomaika tetsy Andohalo amahana ny olana mpanjifa eny amin'ny faritra avo tsy mbola mahavaovahan'ny olona izany hatreto. Nomaly zao ny ranonay maly tontolo tsy nandeha dia fako maly tontolo koa tsy nandeha dia alina izy zao tamin'ny 7 alina vao miverina dia nandeha parain'ny andro nanome rano parain'ny andro ny mpiandro popy alina tsy natory mihitsiny fa zanay nampiatariny 20 fotsiny ny rano dia androany atao zao vao nampihena 30 n'ilay bidon fa alina izy nataony 20 mba karamany amin'le ny asalina zany ny 20 dia tsy tapatapaka izy aloha ny androany fa nandeha normal alina tontolo juska hatramin'izao mo nandeha hatreto fa zay aoriana mbola tsy fantatra. Tena mijaly be zay amin'ilay rano aty ambony aty satria hitanao ohatrany hoe nanomboka teo amin'ny 4 andro teo zany izy ireo tapaka foana ohatrany hoe mandeha izy amin'ny maraina taviny eo amin'ny 5 eo ihany dia tsy miverina intsony indray izy ndrefany dia rehefa ohatrany tamin'ny zoma sabotsy tena tsisy rano mihitsy izay dia lasa tonga dia tsisy tena tonga dia tsisy
dia lahatra indray izy miverina kely dia latsinainy indray izy dia efa tsisy. Misy ohatra ny hoe nampanao aty kely indray dia lasa mividy rano 500 nanateran'olona rano iray bidon ety aminay. Ohatra ny hoe makany ambany any ny olona dia 500 iray bidon. Niezaka nitady fanampanazavana avy amin'ny tompona ndraiky teo anivon'ny orinasa Jirama ny mpanao gazetiny Kolo TV FM fa mbola tsy nisy afaka nandray. Miandrandra vahaolona matra araka izany ireo mponina mba hiala amin'izao fasairanana amin'ny fahatapahan-drano izao. Hoatsaraina ny fanaovana étude d'impact environnemental mialohan'ny anombohan'ny tetikasa maro eto Madagasikara. Fiarahamonim-pirenena 10 no natevi-daharana manampy ny ONE amin'ny zany efa nadiny Yves Richard. Tsy afa-misaraka amin'ny fametrahana ny fampandrosoana maharitra solovenjafy eto Madagasikara ny fijerena ny lafiny tontolo iainana. Tsy maintsy hatsaraina ny fanaovana ny tombana ara-tontolo iainana ny étude d'impact environnemental eto Madagasikara manomboka izao. Ka fiarahamonim-pirenena 10 nanatevin-daharana ny ONE amin'ny fanatanterahana ny asa. Hijery manokana ny tombotsoa ny vahoaka malagasy voakasiky ny fananganana foto-drafitrasa sy tetikasa pampandrosoana maro no antom-pisian'izy ireo, hoy ny fanazavana. Rehefa misy zany tetikasa anankiray dia ny tombotsoan'ny vahoaka malagasy iray manontolo no tsinjovina. Fanjakana mitsinjo an'izay tsika rehetra miara mitsinjo an'izay daholo. Ka ny fitsinjovana tsy maintsy misy ny fampiresahana, fanakalozan-kevitra. Ka tsara raha ohatra ka misy sehatra anankiray ahafahana miresaka. Ka anisan'ny manampy anankiray, vecteur anankiray ahafahan'ny foibe-pirenena maheno ny feoan'ny vahoaka, ahafahana ihany koa mampita ny fanapahan-kevitra any amin'ny vahoaka ny fiarahamonim-pirenena. Fiarahamonim-pirenena notsongaina manokana noho ny fahaiza-manao ny reto hiara-iasa amin'ny ONE ireto. Tsy hitsikerana hanohana be fahatan'ny tetikasa pampandrosoana araka izany izy ireo, fa natsara izay fanaovana tombana ara-tontolo iainan'izay araka ny tahirin-kevitra ananany. Zay zany mitsikera rehefa manana tahirin-kevitra amin'ny tombona, fa afaka makasitraka koa zay rehefa manana tahirin-kevitra amin'ny tombona fa tsy mitsikera fotsiny akory no ataonay ary manome sosi-kevitra. Ohatra anankiray teneniko zao mikasika an'ity hoe fambolem-kazo ity. Zay dia samby laza eto fa tokony atao io fambolem-kazo io zany. Tsy be da be zany le olona noho ny atao 40,000 hectares par an dia tonga dia manao vava hoe tsy mitombona tsara sisy. Alors raha le olona le minisitra aloha anatanteraka azy heritseriny fa ianao ny teniteny teo ve mba navita zavatra nandrisiny 10 taona. Androany no tontosa tetsy Antaninarenina ny fifanaovan'ny mpiara-miasa teo amin'ireo fiarahamonim-pirenena 10 mivondrona anatin'ny vovonana henika sy ny ONE momba ny fanatsarana izay fanaovana ny tombana ara-tontolo iainana eto Madagasikara izay. Maresaka iraisam-pirenena nanaiky ny tsy fahombiazana sy ny tsy fankasitrahany vahoaka azy intsony fa efa nampanantanteraka any Hong Kong tamin'ny ity androany ity taorinan'ny fivoahan'ny voka mpifidianana vonjy-baika omaly na izany aza tsy nisy ny resaka fametra-pialana fanandina. Ny olona rehetra te hiaina ao anatin'ny fiainana milamina nefa atongavana amin'izany mila maneho fahavononana sy ezaka ny tsirairay. Araka ny fanambarako ombieny tsy mampandroso antsika ny herisetra ampio izahay amin'ny ezaka fampandriana fahalemana ataonay toa ny fiafaran'ny herinandro lasa teo ahafahantsika mametraka ny trafo fampandrosoana. Izay no faneho-kevitry ny lehibe ny mpanatanteraka ao Hong Kong taorian'ny fivoahan'ny voka-pifidianana vonjy-maika tamin'ny fifidianana izay ho mpanolotsain'ny distrika no tanterahana tany an-toerana ny alahady lasa teo. Tsy nisy resaka ny amin'ny mety ho fametra-pialana na fanoloana ireo izay mpikambana eo anivon'izay fahefana-panatanteraka izay. Ny voka-pifidianana tamin'ny fifidianana izay ho mpanolotsain'ny distrika izay ratsaivina nitarihiny avy amin'ny herim-panohatra pro-demokrata. Nanamarika ity fifidianana ity ihany koa ny fiakarany tapa-avitrian'ny fidy izay natratra 170 isanjato raha 170 izany efa taona lasa izay. Nahatonga ity fanambarany fahefana-panatanteraka ity ihany koa ny tsy fankasitrahan'ny vahoaka intsony ny fomba fiasan'ny fahefana-panatanteraka ka nasehon'izy ireo tamin'ny fifidianana faranteo. Tezay mamarina vaovao tamin'ity alina ity ankasitrahana ianao nanaraka izany soava tsara atao.
Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous a présenté Ni Vavao. Luxor, le plaisir du confort. Nanulchanoteu ni Fampalalambavao. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavao.